Atolotra anao izao. Zanako! Tantara mitohy nosoratan'i Nosy Vola. Holalaovin'i Louise, Salohy, Nicole, Niony. Miaraka amin'i Alain. Mandray feo, Joharisetra Randriatsarafara. Manatontosa, Niony Ramanamisata. Tohiny. Sambasamba mba tratra hatrany ra zanako lahy. Angaha tsy mianatra indray nareo rehefa sabotsy maraina? Hum, tsy nandeha ary neny fa tena valaky ny sikety omaly a. Valaky ny sikety sa tsy afaka ny sipa androany dia mba tsy mivoaka kely aloha e. Inona koa ary izany cause-nao fa be anareo izany e? Aa, anontany anao mihitsy aho io. Iza moa izany sipa kely taritaritinao eraky ny tanàna izany? Tsy misy tsy maheno an'izany. Tena manala baraka ahy ianao a! Dia tena hoe, tena hoe taritaritiko mihitsy ve hono ry Neny? Za kely aza ivarotana saka be loha a! Tena efa sasatry ny mihaino nareo a! Mitady problème. Amin'io tena maharikoriko ahy mihitsy amin'ilay resaka dia hoe zanaka mpanasa lamba hono e! Sa hoe diso aho ve? Fa iza koa ary izany mpanao gazety eto amin'ny tanàna izany e? Mba voakarama tsara ary ve izao izany? Eh eh! Mba valio ny fanontaniako fa aza manao vazaha mody miady eo a! Inona ny marina? Tonga dia tsory fa tsy mety amiko izany a! K'efa zany araka inona indray fa neny koa o! Dia tsy misy sipa iarahana mihitsy ve ny zanaka mpanasa lamba e? Mety e! Inn rangah ny reven'le bandy fa nareo koa zany tsy. Tsy tiako e! Tsy mila aho! Tena tsia kosa a! Mba olona ohatran'izao ihany ve ny fiainantsika dia zanaka mpanasa lamba no iarahanao? Tena zaza tsy vory saina marina itony. Sy mba aza atao kely an'izany kosa aloha le série kelin'ny bandy a! Sa tianareo raha hiaraka amin'i mama saosy ny bandy an? Mihorakoraka be tsy. Za kely ry Mika aza adalaina a! Lasa be famaliana mihitsy itony, mandreraka. Aleo rangah ny bandy hiaraka amin'izay tiany e! Aza didididianareo amin'ny fitiavana izany ny bandy, c'est que zay manay ihany io fa tsy anareo. Ka tsy tiako e! Tsy mila aho. Ssss! Mankaleo be rangaha! Aleo mibandy hakahaka aloha e! Maimbo be zany rivotra ato am-bovo zany. Hum, eny ary an! Tohizo fa ataoko mahita ianao. Sambatra ery nge hono lesy kala io njany e. Fa ahoana? Inona ny kajy miainga any? Ho any andafy nga izy sa? Hay! Hatao mariage amin'ny tapa-bolana ko inona indray? Zany koa ve rangahy dia mahasambatra letsy Fa inona koa zao ny maharatsy an'izany? Fa nga ny seriako efa te hanambady be aloha e! Tsy azoko koa elah. An! Ka hozy le pile ray zay hoe mbola ho avy ny anjaranao. Fa inona zao le mahatapa-tsinay an'lah am'zany e? Tsy azoko mihitsy. Ka aa zany manambady zany a, olana be ohatran'ny trano, hum ohatran'ny katedraly e! Inona koa e? Kôzy e! Rabôf sy Rabainina ary ao a! Combat foana! Tsy aleo ve ohatrantsika izao ihany e! Mifandamory foana! Zao milay be ko! Hum! Sa. Ary kay ianao zany tsy any ambady an'izany mihitsy a! Mandany andro fotsiny. Zao a! Aza mbola asiana kôzy aloha le hoe manambady manambady! Hay! Olona kely reto ve rangaha tsika dia efa hivady a! Aza mikoropadropaka hoa rehefa miaraka amin'ny bandy! Sa toa te ho fotsy volo aloha be? Hum! Fotsy volo ahoana koa e? Ka zay fotsiny e! Ndao aloha hikefona composé fa resaka mandany andro be zany tsy. Maneva be an-dry Eric izany robe izany ko! Tsara ery ndry retsy amin'izao a! Ny an'i Neny koa ary ko tena tsara be mihitsiny fa tokony nampanarahana tay tsara ka. Zany somary nihena e! Henjana anie akia le mitady vola e! Fa ohatrany somary fohy akia le andria. Ao e! Ie, izay indray Neny. Mety be amiko izao ka. Tadiavinareo hanao masera be koa ary ve izay? Aa, izao mety amin'ny taonako ka. Ka mahamenatra anie retsy e! Marina e! Sady amin'ny fotoana toy izao an, dia misy tovolahy koa mba mitilitily anareo. Tadidio anefa fa olona maontimaontina no tian'ny olona a! Ny an'i Neny koa, mba mariazin'ny namako kosa ve dia hanao robe lava be izay ka. Mety amiko izao ka! Sady za tsy mitady vady izany e! Manana ny tian'ny foko aho. Hum, miaiky ndry ity aho ka! Ny fianarana aloha atao tsara e! Tsy misy mahamaika izay hanambady. Izay anie akia ny fofofoko sy kelezako hain'andro aman'alina io e! Hum, izany fianarana izany ry neny mandeha foana fa rehefa tonga kosa ve ny anjarako dia tsy handeha aho e! Ah, ndray akia! Angaha raha nanambady ny naman-dry dia maika be toy ny inona ndry hanambady koa e! A! Tsy mety izany ry Nantenaina a! Samy manana ny mety aminy io. Tsy hanambady mbola kely izany ny tanjoko amin-dry io a! Fa amin'neny izany, firy taona no tokony hanambady ka? Rehefa ary elatra tsara, matotra tsara e! Tsy hoe tsy maintsy izao taona na izao fa Ray koa anie tokony mba manana bagage entina izay vao miroso amin'izany e! Ohatra hoe mba manana anton'asa tsara na ny lehilahy io na ny vehivavy. Ndry anefa tsy hahita asa tsara izany raha tsy mahavita fianarana tsara. Ohatra hoe mba manana bac plus ndry e! Hum tsy antitra be amin'izany kosa ve ary Neny a! Mbola rahoviana izany? Za ary vao haka BEPC-ko. Ka izay indrindra ramatoa kely a! Tsy misy mahamaika ny manambady. Tonga ho azy eo foana ny anjaran-dry e! Matoa anie Neny mbola mikiry sy miezaka mafy dia mandehana aloha mianatra hum! Aza maka tahaka loatra ny fiainan'ny olona. Ny mety amin'ny olona koa tsy voatery ho mety amin-dry. Aa! Tara be tsika fa ny an'i Neny koa izany. Ry lahatra fa andao hiaraka amin-dry zareo ka! Aa! Ndry koa ka! Andao ary e! Ary mba mandehana miadana fa tsy afaka aho e! Moramora hoa ry Nantenaina a! Dia ahoana re tsy a? Inona akia izay a? Hay ve kala ihany no tia e? Dia ahoana? Inona ny vaovao? Mifataiza foana ry tia tony a! Milay be ve aloha le manambady e? Milay be ko! Ty angaha ahoana? Izany a! Fa inona ny ataon'ity aty? Angaha aty nareo no mipetraka fa taiza foana hoa? Ela ela izay a! Hay ve e! Avy mba nanao voyage de noces akia izahay a! Tany Majunga mihitsy! Milay a! Ah, izany ve akia? Sambatra be akia nareo, nahavoa be ty. Ka izay ilay hoe miaraka amin'ny lehilahy mpanam-bola e! Dia ahoana akia? Hitakitan-dry ve ireny ankiziko ireny e? Hay, ndry koa ty tô lalina. Efa manambady koa mbola ankiziko ankiziko. Aha! Tsy hadino izany ny mon amour taloha e! Ary aiza lavasangan-dry aloha e? Any izy ko! Zay fidèle be a! Tsy avotsotro tsony. Dia andrafozana an'i Madame Hollande vorona be zany ndry a! Loza be anie akia io nini e! Inona koa akia no idirako? Ny zanany no vadiako fa angaha izy retsy a? Zay aloha e! Fa zany ange akia ny kisanako aty no mipetraka e! Mampiomehy be ny maman-dry Soa. Aleoko mody nanao findran-tsokina be fa tsy misy adalaina izany eo. Ka zay moa le nanontaniako an-dry teo hoe aty izany nareo no mipetraka? Eny hoa, aty akia aloha, sady za koa ange efa mitsaika e! Aza aparitaka ity izany a! Ah, dia iza indray ny hum? Mba marenina ry ty a! Aza manisy sokatra eo ndry ka! Solo ny rainy fa iza ndray e? Za aza ampiresahana a! Aza mahatsiravina ry ty a! Fa aiza koa aloha vao an-dalana raha tany Jangil nareo e? Ndao any an-trano dia zao a! Akombony io vavy io! Ao tsiny ny solo! Miady amiko ty ramanondrana io! Dia manahaka manja kely ty izany ko! Maninona moa? Raha tena manja tokoa moa haninona e? Nata! Or Nata! Fa ahoana e? Inona koa ary ny anareo ny olona mbola matory a? Lanitra ô! F'efa mifidy sasany maraina anie izao e! Toa kamo velona be ity ndry! Fa ahoana e a? Fa angaha moa nareo tsy mikrôzy rehefa sabotsy maraina sa? Haha! Kamo be aho dia tsy nandeha ry neny a! Hay kosa! Fa merina teo amin'izay ndry teo ka efa andro mazava be io. Dia andao mba ampio hamita ilay lamban'olona ao. Misy manifinify efa natokako an-dry ihany koa dia mba kosehan-dry e! Aa! Tena kamo be hoa za! Aleo rariva ka! Sady mangatsiaka be ilay andro dia kamo be aho handray rano ka! Masoandro be io ve akia? Aza manao an'io re ry Nantenaina a! Ndry koa a! Hum! Lokanga tsy atao marina ny maha be voatavoko. Hum! Tena kamo be aho ry Neny a! Fa marary ve ndry sa maninona e? Inona ilay olana a? Ary maninona koa moa no tsy nalany vary omaly? Angaha tsy tian-dry ilay laoka? Hum! Tena tsy tiako ilay fofona laisoa be anareo ka! Maninona raha mba natao frity novy ohatra androany? Fa inona hoa no mahazo an-dry ity a? Tsy azoko! Isan'andro a, tian-dry be ery na ny hoe poireau sy toton-kena koa. Zao vao hoe inona inona. Ah! Mitsangana eo ndry ka! Dia ampio aho dia avy eo tsika manao frity. Kamo be hoa za ka! Ah! Tena kivy tanteraka amin-dry aho ka! Dia andeha za fa lany andro tamin-dry teto fotsiny e! Hum! Aty zany misy vola dia ndana vidio ilay ovy dia ataovy ao ny sakafo atoandro. Andeha hanasa an'ireto lamba ireto aho e! Tompo ô, dia efa inona loatra re ity kapoaka mangidy natolotrao ahy? Tena mafaitra loatra. Fahafaham-baraka tsy misy toy ity marina. Torana teny am-panaovana EPS na BEPC nantenaina. Hay ity izy ka bevoka. Henjana izany marina lahy. Saika tsy hitako izay nanitrihana ny lohako rehefa avy nozahan'ireo mpitsabo izy. Tena tsy tantiko ilay henatr'olona. Fa inona no tsy ampy e, an? Inona no tsy mety? Nefa anie dia tena mba notezaiko sy nanariko mafy ihany izy iny e. Tena nikapoka, nanasazy, fa he e. Aiza re ny tany alehako e? Inona ny fanapahan-kevitra tokony horaisiko? Ahoana no ampianarako ny zanako hoe toy izao sy toy izao ny adidy lehibe miandry azy ao aoriana ao? Ahoana no anondroako azy ny atao hoe andraikitry ny reny? Izaho izay tsy nahatanteraka tsara ny andraikitro dia izao no vokany an! Haa, tena tsy nahatanteraka ve aho e? Sa ny ankizy amin'izao mihitsy no efa tsy laitra anarina? Tsy mino anatra intsony? Be famaliana be? Eh, Tompo ô, ampio aho, omeo tolo-tsaina aho hahaizako izay fanapahan-kevitra tena matotra sy mendrika. Ampio ity mahantra anao raiko be indra fo ô. Natolotra anao teo. Zanako. Tantara mitohy nosoratan'i Nosy Vola. Nolalaovin'i Louise, Salohy, Nicole, Miony. Niaraka tamin'i Alain. Nandray feo, Joharisetra Randriatsarafara. Nanatontosa, Miony Ramanamisata. Mbola hitohy.